professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao. Namoaka fanambarana androany anivon'ny fedidiny republika nanome fanazavana ny andraikitra sy ny tokony ho fitondran-tena ny vadiny filohan'ny republika na ny première dame. Taorina ny fampiatsoan'ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy ireo orinasa mpanao lalina eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny zoma lasa teo ny roso avy hatrany tamin'ny fanamboarana ireo orinasa sous-garantie. Ezahana ho vita amin'ny alahady ho avy izao avokoa ny lalana eto Antananarivo ary orinasa valo no voakasika izany. Tsy voahaja ny andro iraisam-pirenena tsy fampiasana finday raha ny teto Madagasikara manokana ny jerena. Maro ireo tsy mahafantatra ny fisiany izany akory. Ny asa no isin'ny fototra iray tsy maintsy ampiasana finday raha ny fanadinina natao. Tontolon'ny fanatanjahantena taranja volleyball tsara ny vokatra amin'ny ankapobeny ho an'ireo ekipa malagasy mandeha anjara ao anatin'ny fifaninanana Coupe des clubs champions de la zone 7. Ireo vokadalao amin'ny andro fahatelo mitanao anatin'ny fampalalam-baovao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena no lanin'ireo solombavavoaka maro anisa teo anivon'ny antenimera-pirenena ao a Frantsa ny loi anti-casseur ifehezana ny fihetsiketsehana an-dalambe fandrarana ankolaka ny fahafahana amin'ny tokony izany raha ny fanenkevitra samihafa. Ny andidin'ireo avy Finaritra tompoko lasy tompoko vavy taona ny vaovao eto amin'ny Kultivika manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany anbotsika ny vaovao dia namoaka fanambarana androany eo anivon'ny fiadidin'ny republika nanome fanazavana ny andraikitra sy ny tokony fitondran-tena ny vadiny filohan'ny republika na ny première dame Valadine Rarsona Yamtry. Tsy tahaka nisy teo aloha namoaka fanambarana tamin'ity androany ity ny avy eny anivon'ny fiadidinan'ny republika nanome fanazavana ny amin'ny andraikitra sy ny tokony fitondran-tena ny vadiny filohan'ny republika eto Madagasikara. Nisy ongadina indrindra tamin'izany ny amin'ny hoe ny vadiny filohan'ny republika dia tsy mandray karama na tambi-karama, tsy manana kabinetra ary tsy misy sora-bolana tokana ho azy ao anatin'ny teti-bolam-panjakana. Mpiara-miasa mpanampy iray no omeny fanjakana azy andrindra ny fandaharam-potoana sy hiaraka aminy amin'ireo dia izay ataony. Eo ihany koa ny hoe tsy manao tsindry-bokotra amina tompona raiki-panjakana na amin'ny fitantanan-draram-panjakana amin'ny ankapobeny ny vadiny ny filohan'ny republika. Eo anatrehan'izany indrindra nefa dia manome toky Ramatoa Rajoelina Razakandisa Mialy vadiny filohan'ny republika fa ao anatin'ny asa sy andraikitra izay hosaniny dia lofo bebe kokoa izy hanohy sy asa mandrakariva hanampy ny firenena sy ny vahoaka amin'ny alalan'ny fikambanana izay tarihany. Ity fanambarana navoaka amin'ny fiadidinan'ny republika androany ity dia maneho ny fahavonona mpitondra ankehitriny tsy hanao kabraraka amin'ny fitantanana ny volam-panjakana amin'ny fandaniana meompampana sy mangarahara. Izao fanazavana izao ihany koa dia nentina nanazava ny tena tokony ho andraikitra ny vadiny filohan'ny republika eo amin'ny fiainan'ny pirenena. Fa fotoana izao anatsarana ny fikirakirana ny lisam-pifidianana ialana amin'ny lesoka tamin'ny fifidianana farany teo ireo olom-pirenena sendra ny mpanao gazety tamin'ity androany ity amin'ny fahadimy-ambin'ny ny volana febroary ho avy izao no ikatona vonjomaika ny lisitra eny anivon'ny fokotany mampina Rakotarson. Isan'ny lesoka nitondra resabe teto Madagasikara nandrindra ny fitaom-pifidianana ny tsy fahatomombana ny lisam-pifidianana. Olana izay azo arenina tsara amin'izao fotoana izao hoy ny faneho-kevitry ny olom-pirenena ao anatin'izao fotoana fanavaozana ny lisitra izao. Fanjery agavany zava mifidy. Manentana ny olona rehetrarehetra zany hijery ny anarany anaty lisam-pifidianana so zany dia mba manatona fokotany mijery izay.
dia raha ohatra tsy mbola any dia tondraka vita mikarapanosy dia misoratra anarana zay mba tsy tsisy ny famezatsiny eo aoriana le hoe tsy misoratra. Andeha any mihitsy aho zao raha riva mihitsy zay ny programanay andeha any sao dia anao ohatran'le teo indray hoe tsy any mihitsy indray ny lista dia imenimenina indray rehefa avy eo. Ho antsika rehetrarehetra mba miangavo zany mba jereo le anarana any amin'ny fokotany amin'le lisy mpifidianana mba tsy isiny mitabataba ohatran'le fifidianana teo intsony. Zava-dehibe moa zany dia fantatra hoe misoratra ao ny anaranao dia manaraka mbo kokoa ianao moa afaka maneho ny hevitao rehefa tonga ny fifidianana. Itsakilana, takiana ihany koa ny fahamatorana ho an'ireo tompon'andraikitra amin'ny fikirakirana ny lisitra ho fanadiovana sy isiany mangarahara trany amin'ny fifidianana izay atao manaraka. Zay tompo zany dia hoe mbola mafisina eto zany dia mbola ho an'ny tompon'andraikitra ny mikirakira ny fifidianana mba hijery tsara ro le lisy fifidianana rehetrarehetra io satria hitanay tamin'ny fifidianana teo fa mbola misy ihany ny tafiditra efa maty tany amin'ny valopolo tany mbola tafiditra ao anaty lista ihany ka mba manentana ny tompon'andraikitra mba hijery izay zavatra. Zany no efanina ny tompon'andraikitra ny amin'ny fokotany rehetrarehetra mba hitafatsana tsara, tafaperaka tsara dia misaotra anana dia manentana an'ireo mbola tsy misoratra be io fifidianana volana May io mba handray anjara daholo arahina marina sady ny anarina ny amin'ireo fa misoratra tamin'ny teo noho ny tsy voasoratra dia mba hiazakazaka vonazo karatra koa dia tanina mba ho avy anao izay rehetra izay. Amin'ny faha 15 febroary izao no hifarana vonjimaika ny fanavaozana ny lisy mpifidianana eto Madagasikara. Lisitra ho fampidirana ireo izay vao feno 20 taona tamin'ity taona ity sy ho an'ireo izay tsy tafiditra tamin'ny lisitra teo aloha ahafana mandray anjara amin'ny fifidianana izay ho avy manaraka eo. Fa hisy fiovana ny fomba enti-miatrika ny fifidianana solombavamboaka ny 17 May izao raha ny famolavolana teo anivon'ny SCN fifidianana olon-tokana no ho atao fa tsy lisitra ka izay mahazo vatobe indrindra no olany solombavamboaka. Fezora Valy. Raha toa ka scrutin de liste à la représentation proportionnelle no niatrehana ny fifidianana solombavambahoaka ny taona 2014 izany hoe fifidianana ny ainga avy amin'ny lisitra. Iova izany amin'ny fifidianana tanterahana ny 17 May ho avy izao. Raha ny angom-baovao natao, scrutin uninominal majoritaire à un tour no ho tanterahana izany hoe fifidianana andraisan'ny rehetra anjara ary hifidianana olon-tokana ka andresena izay mahazo vatobe indrindra. Hozaraina fari-piadidiana roa na circonscription ny distrika iray raha ny fanazavana azo avy amin'ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ka solombavambahoaka iray isaky ny fari-piadidiana iray no hovidiana. Raha tsy efina ny tety androm-pifidianana navoaka ny CENI, ny fametrahana ny antota taratasy pilatsahanko hovidiana eny anivon'ny CED dia tanterahana ny 9 febroary hatramin'ny 12 martsa 2014. Famaranana tanteraka ny lisy mpifidianana 15 May 2014. Fotoana ny fampelezan-kevitra 9 May hatramin'ny 12 May 2014. Andro ny fifidianana 17 May 2014. Famoahana ny vokatra vonjimaika 17 Jona 2014. Andrasan'ny mpisehatra maro indrindra ny vahoaka malagasy ny fahatanterahany revina izay nampanantenan'ny filohan'ny Repoblika ny mahakasika ny lafin'ny fitantanana sy ny fandriam-pahalemana indray nentina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity. Fezora Valatra. Anisan'ny tepoka nisongadina tao anatin'ny politika mpanjakana ankapobeny ny velabelarin'ny Prime Ministre eo amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana ny fananganana fonja vaovao. Tepoka izay anisan'ny manala fasairanana ny tompon'andraikitra mivantana eo anivon'ny fonja ary manampy amin'ny fanajana ny zoma olona ananan'ireo voafonja ireo. Indrindra manoloana ny isan'ireo voafonja mihoatra ny zaka ny foto-drafitrasa. Anisan'ny problema amin'izao nge amin'ny fandriam-pahalemana ty anatin'ny fonja dia io resaka infrastructure io. Aleo teneniko ohatra ny eto amin'ny fonja Bentomasina izay fantatra fa 300 capacité d'accueil ny fonja amin'izao tsika manoteny izao nge statistique voandraisiko omaly 1465 personnes détenues zany mieto amin'ny fonja Bentomasina. Misy ry ny ataontsika hoe maison de force Japon zao ny ananatsika teto, misy ny atao maison centrale ireny fonja be ireny, misy koa ny maison de sûreté. Misy hatrany amin'ny jardin pénal zany hoe fonja ihany fa caractère semi ouvert voafonja le olona fa any amin'ny toerana mivelatra tokony
mianana infrastructure ifanaraka izay zavatra rehetrarehetra iray ny ataontsika hoe ny faritra rehetrarehetra. Ny olona kilalao basy kosa nampanao apaky amin'ny armée tsy tokony miaraka fonjaina amin'ny olona mpangalatra koa. Ny olona manombokodina fanana fanjakana tsy tokony afangaro amin'ny olona mety voaidikendrika tsotra fotsiny. Mifanindran-dalana amin'izay isan'ny nitondran'ny solombavam-bahoaka teo aloha fanamarihana ihany koa ny fanamboaran-dalana amin'ny toerana maro manerana ny nosy voarakitra ao anatin'ny politika mpanjakana ankapobeny. Niaratsy ny lalana izay mampahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana. Tokony voakasika izay fanamboaran'izay avokoa hoy izy ireo ny faritra mamokatra rehetra. Amin'ny programan'asa izay niresahan'ny Premier Ministre teo a voaresaka ny fanamboaran-dalana. Tsy misy tany handroso raha tsy misy lalana. Tany be vokatra ifaritra Sofia io. Vokatra avy any Mandritsara sy avy any Belalana raha vokatra maro dia tsy maintsy mandalo ranomasina dia tokony amboarina ny RN route nationale 31A le makany Analala. Raha miala avy ety Tsoromandidy mandrapahatonga ny mainty rano herinandro une semaine nandalana zay ka amin'ny angavy monsieur le Premier ministre ianareo ministre mba hapiditra faran'izay mba aingana mba hojerena zany ny point noir aloha zay vao tena hatao tanteraka io lalana io. Ankoatra ireo, anisan'ny teboka nangatahana fantsiana sy fijerevana akaiky ny mikasika ireo sambo sinoa maherin'ny telonjato mitrandraka ny harenan-dranomasina Madagasikara indrindra ny amin'ny faritra atsimo. Ity fitrandrahana ity izay miteraka fahasahiranana ho an'ireo mpanjony madinika ary mampahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana ara-tsakafo. Ny fiarovana ny sisin-dranomasina Raseivina izay efa voarakitra ao amin'ny politika mpanjakana ankapobeny ao amin'ny sokajy fitantanana sy fandriam-pahalemana. Anisan'ny teboka andrasan'ny mpisehatra maro indrindra ny vahoaka malagasy ny fahatanterahana ireo velorano ataon'ny filohan'ny repoblika navadika ao politika ankapobeny enti manenjika ny fahatarany ny fandrosoan'ny Madagasikara. Isan'ny vaovao misongadana ihany koa dia taorian'ny fampiantsoan'ny ministeran'ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy ireo orinasa mpanao lalana eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny zoma lasa teo ny roso avy hatrany tamin'ny fanamboarana ny lalana ireo orinasa sous garantie. Ezahana ho vity amin'ny lahady ho avy zao avokoa ireo lalana eto Antananarivo ary orinasa misy savany voakasiky izany Gaëtan Andretsilavo. Vita omaly ary nankatoavin'ny mpitondra ny organigramme teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy. Taorian'izay, ny roso avy hatrany tamin'ny asa ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony. Ny roso avy hatrany tamin'ny fanamboarana ny lalana ihany koa ireo orinasa manana garantie amin'ny fanjakana malagasy. Miisa valo ireo orinasa hanamboatra ny lalana eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina, izay ezahana ho vitaina ny alahady ho avy izao raha ny loharanom-baovao azo. Omaly efa niroso tamin'ny fanamboarana ny teo Ambojatovo. Itoy androany ny fanamboarana io lalana eo Ambojatovo io ary azo ny Rasalama. Atomboka androany ihany koa ny lalana avy ny Mazorivo, miazo ny Belair, 67 hectara, Andranomena ivoaka Ambatolampy, Itosy, Ankadimbahoaka, Ampitatafika sy ny maro hafa. Voafaritry ny lalana manan-kery eto amintsika ny fanamboarana sy mifikojakojana ny lalana ary misy ny fifanarahana. Anjaran'ilay orinasa araka izany no manaja ny fifanarahana, mandra-pahatapitra ny fotoana voasiny ao anatin'ilay fifanarahana na ny garantie. Tsy maintsy averin'ireo entreprise na ny orinasa na azo ny tsena ny asa rehetra misy garantie raha misy fahasimbana. Raha tsy ivona, nomena OS na ordre de service avokoa ireo entreprise manana garantie, taoriany fampiantsoana azy ireo teny amin'ny ministera ny zoma lasa teo ka izao miroso amin'ny fanamboarana izao. Ezahana tsy ho tapahana ny lalana, ialana amin'ny fitohanan'ny fifamoivoizana sy ny fitarainan'ireo mpampiasa lalana sy ny vahoaka. Antony anaovana ny asa amin'ny alina. Efa nisy ihany koa ny fangatana natao tamin'ny commune amin'ny fanaovana ny assainissement na ny fanadiovana ny kanal. Ireto farany izay nanaiky ary vonina ny andraindraikitra raha ny loharanom-baovao azo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia fanampiana mitetina 100 tapitrisa dolara no natolotry ny mpiara-mambonantoka ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa ho fitohizan'ny fiara-miasa sy fampiroboroboana ity sehatra ity tanjona ao anatin'izany éducation pour tous. Mampiona Rakotoarson.
sekoly miisa 700 no tsy maintsy hatsangana ao anatin'ny 4 taona manerana amin'ny Madagasikara araka ny programa NASA izay napetraky ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa. Tanjona ao anatin'izany ny tetikasa éducation pour tous sy ny fampiroboroboana ity sehatra ny fanabeazana ity eto Madagasikara izay tondran'ireo mpiara-mombonantoka tolo-tanana. Nivelatra ny sehatra maro ny fampiresahana ary mbola nijery tanjona vaovao izay azo iarah-miasa entina manatratra ny tanjona dia ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana ny atonga zaza malagasy rehetra hiditra ny sekoly indrindrandrindra hisy vokany fampianarana hitondra fahalalana ho entin'ny zaza malagasy enti miaina mba ahafahany mampivoatra ny fiainany ka mitondra fampivoarana ny firenena. Tsy mifanipaka ary mifameno amin'ny vina ny filom-pirenena Andrinirina Rajoelina ny zavatra niresahana teo satria mifandraika ary mifandray tsara ny zavatra niresahana amin'ny tanjony initiative émergence de Madagascar. Ny maraina teo no niroso tamin'ny fifampiresahana ahafana miroso avy hatrany amin'ny asany teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa ary niaraka tamin'ireo mpiara-mombonantoka izay nahitana ny solitena avy amin'ny Banque mondiale sy ny avy ao amin'ny UNICEF. Izy ireo izay nitondra ny anjara BRICS sahady tamin'ny alalan'ny fanomezana fanampiana mitentina $100 ho entina manatanteraka ny tetikasa. Je crois aussi que nous nous rejoignons tous sur le désir d'avoir une éducation de qualité pour tous à Madagascar. C'est le désir premier des parents. Mino aho fa samy mba maniry ny isiany izany fanatsarana eo amin'ny tontolo ny fampianarana izany isika rehetra. Faniriana ho an'ny ray aman-dreny rehetra izany, ho an'ny ministera ihany koa ary ho an'ny mpiara-mombonantoka ara-teknika na arabola izay soloina etena etona. Tamin'ny taona lasa dia efa nisy ny fijerena manokana nataonay ny amin'ny lesoka sy olana amin'ity sehatra ity ary tokony hanatsarana azy ankehitriny dia tonga eto amin'ny ramatoa minisitra izahay hitondra izany ary fantatray ankehitriny fa mitovy ny hevitra narosy sy ny tanjona napetraka nandritra ny fifampiresahana na eo amin'ny tokony ho lahara-pahamehana amin'ny tsy maintsy hampandehanana ny ankizy rehetra hianatra izany. Faharoa ihany koa eo amin'ny traikefa ny mpampianatra sy lehibe ny mpitantana sekoly sy izay rehetra misehatra ao anatin'izany. Cadré par des bons directeurs d'école et un ministère, une fonction, je dirais, du ministère qui soit compétente et efficace. Hisy araka izany ny fanovana ny programa mpampianarana ahafana mamaly ny filan'ny zanaka malagasy amin'ny fahafana mianatra sy manome lanja ity sehatra ity ahafana mahazo vokatra tsara entina mampandroso ny firenena. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny atatsika ny mahakasika ny andro iraisam-pirenena tsy fampiasana finday eto Madagasikara. Eo ihany koa ny vokatra ny andro fahatelo eo amin'ny fifaninanana volleyball amin'ny Coupe des clubs de champions de la zone 7 rehefa avy ary. J'ai envie qu'on passe beaucoup de temps ensemble. Je pense que toi et moi, on peut faire des choses extraordinaires. Je te veux partout avec moi. Et tu sais quoi? Je te kiffe. Pour la Saint-Valentin, je te kiffe en 4G. Découvre le WeKiff 4G et plein d'autres kiffs à partir de 50 000 arrières. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa fitque numéro 1 Malagasy. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamati.
VTI, prêt à vous servir. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine. Amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fera indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina, entifana ny lehibe ihany koa azy. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Il y a 3 mois, j'étais chez moi en train de tondre la pelouse. Le facteur m'apporte une lettre de l'armée. Et je suis là. Sans savoir où je vais finir. Qu'est-ce qui s'est passé ici? Il y a des questions qu'il vaut mieux pas poser. Boyce, va voir ce qu'il y a dans ce camp. Et c'est quoi ce truc? Y a quoi derrière ce mur? Vous leur faites quoi à ces gens? On donne un sens à leur existence. Miveny eto amin'ny fampalalam-baovao isika nanoisantsika ny vaovao dia tsy voahaja ny andro iraisam-pirenena tsy fampiasana finday raha ny eto Madagasikara manokana ny horesana. Maro ireo tsy mahafantatra ny fisian'izany akory. Ny asa no isan'ny fototra ny tsy maintsy ampiasain'izay finday izay raha ny fanadidina natao. Io na saina. Allô? Allô? Efa tonga ty avy mbola miantoko kely ohatra. Fifampiresahana amin'ny fianakaviana sy ny namana, ifampiresahan'ny mpiara-miasa, ireo amin'ny ankapobeny no ampiasana ny finday. Raha androany no anamarihana ny andro iraisam-pirenena ny amin'ny tsy tokony ampiasana finday, sarotra ny fanatanterahana izany hoy ireo olon-tsotra sendra ny mpanao gazety. Sarotra be zany satria ny teknôlôjia araka amin'ny teknôlôjia misy amin'izao fotoana zao manerana ny maneran-tany zany dia sarotra be satria ny fianakaviana zany sisy mandefa telegrama amin'ny poste zany fa tsy maintsy message amin'ny téléphone raha ohatra misy zavatra ilaina maika be par téléphone aby zany ny raha aby amin'izao dia sarotra be hoe sy ampiasa finday rano zany. Tena tsy mety mihitsy zany tsy afaka ny tsy ampiasa téléphone zany mihitsy ianao raha indray andro arakaraka nandray mety hoe mandany hatramin'ny 50 raha farany betsaka aloha dia nandray mety hoe 5000 ary dia mavita rehefa tsy dia misy serasera. Sahirakirana ihany raha ohatra tsisy téléphone tsy na ny asa na ny indrindraindrindra ny havana matsakaiza koa misy miatso ihany indraindray dia ohatran'ny mona sanatria tsy manana téléphone. Ny antony nampiasako téléphone na dia ohatran'le hoe mandeha lavitra dia tokony tsy andohavana frais lasa andohavana frais lasa miala vola be aza raha ohatran'ny amiko manokana zany dia etsoana sy le misy miantso ny ilako anazy dia mety amiko le raha hoe anaovana hirahira ohatran'ny any ankizy amin'ny fiainana amin'izao fotoana mantsy ohatran'ny rendrarendra ny ilanany le izy ny ankapobeny fa ohatran'ny amina manokana dia ilainy vatako sy ny fiainako le. Marina isaky ny 9 febroary ny andro iraisam-pirenena tsy ampiasana finday. Tanjona amin'izany ny ampisainana ny tsirairay ny amina hoe ny olona no tokony amatotra sy ife ny teknôlôjia fa tsy ho feheza ny teknôlôjia. Raha ny teto Madagasikara manokana dia maro ireo olom-pirenena no tsy nahafantatra ny fisian'ity andro iraisam-pirenena tsy ampiasana finday ety. Hitantsika ny tao anatin'ny fanadadiana izay entin'ny Iona Saineny fa androany andro iraisam-pirenena tsy fampiasana finday. Efa manomboka tsy afa-miala amin'ny sika malagasy izay resaka finday izay. Tonga eto amin'ny plateau Iona Saina nazava mahakasika bebe kokoa manodidina n'izay finday izany. Rehefa miresaka tsika hoe finday ao anatina finday tsy maintsy misy ny hoe puce na ny carte SIM misy ireny na anankiroa na telo.
fa mahakasika ny eto Madagasikara manokana ionina saina ahoana ny mahakasika ny hoe carte SIM io eto amintsika. Miarabanao any lalaina David ary miaraba ihany koa ny isa-tokantrano manaraka izao fampalalam-baovao izao. Ety am-piandohana dia tsara manamarika fa mbola tsy nivoaka ny données eo anivon'ny Artec izay sampandraraha miadidy zany ao amin'ny taona 2024 fa ny taona 2024 zany no données nivoaka farany ary eo am-piandrasana n'izay données ny taona 2024 izay itsika. Raha ny antotanisa farany araka izany ny taona 2024 raha toy indray mijery ny sary tao anatin'izay 20 taona izay dia tsy nitsaha niakatra araka izao hitantsika izao niakatra trany ny isan'ny olona nampiasa izay carte SIM izay. Ho an'ny taona 2024 dimy alina sy iray tapitrisa no nampiasa izay carte SIM izay. Ary hitaty amin'ny taona 2024 sy ny 2024 izay hitantsika amin'ny sary fa niakatra dia nahatratra 2 alina sy 4 sy 12 tapitrisa no isan'ny olona nampiasa izay carte SIM izay. Izany hoe tao anatin'ny 2 taona farany ny 2024 sy ny 2024 izay nanaovana ny fanadihadiana farany dia nahitana fitombona 5.7 isanjato ny isan'ny carte SIM nofokarin'ireo tambazotra tserasera nisy teto Madagasikara. Izany hoe raha tamin'ny taona 2024 nahatratra 2.50 sy 700 sy 400 sy 7 tapitrisa no isan'ny carte SIM nofokarina ny taona 2024. Araka nefa nomarinao teo any lalaina David dia tsy ireo 7 tapitrisa mahery ireo no isan'ny olona mampiasa ny telefona eto Madagasikara satria misy ny olona no mampiasa ny double SIM, ny triple SIM na ihany koa ny puce anankiray. Isan'ny nampiakatra ny données na ny tarehimarika ny teo amin'ny 2024 sy ny 2024 nanomboka teo no nanamafisana ny tsy maintsy hoe hosoratana mitondra ny karapanondro ianao zay vao afaka manao an'izay mahazo an'izay puce izay. Io no isan'ny antony nampiakatra ireo tarehimarika ireo teo amin'ny 2 taona farany nahazahoana ny données any lalaina David. Resaka koa tsika rehefa miresaka hoe finday izany zavatra telo lehibe no hoe tonga dia manamarika ianao anatin'ny saina hoe ao ny atao hoe fiantsonana na ny appel ny ilaivana ny resaka finday dia ao koa ny hoe SMS ny message mazava ho azy dia ny tena be dia be koa amin'izao dia ny resaka hoe megamo fahafantarin'olona anazy data mobile izy raha amin'ny terme teknika ahoana indray ny saranisa mahakasika an'ireo hoe appel SMS ny megamo ireo. Ia dia nitombo manaraka izay ihany koa ny faharetan'ny antso ny mpanjifa na ny volume telefonika ny appel zany teo amin'ny taona 2024 teo anelanelan'ireo 2 taona ireo dia nahitana fiakarany 420 isanjato izany manodidina ny 5.7 tapitrisa ny minitra faharetan'ny antso zany teo anelanelan'izay 2024 izay. Zany hoe raha atao azahoany any an-tokantrano azy zany tao amin'ny taona 2024 dia nahatratra 5 sy 7 alina ora no faharetan'ny antso natao tao anatin'izay herintaona ny taona 2024 izay any lalaina David. Ary mahakasika an'ireo SMS na message. Raha izay ny antso any mahakasika ny SMS kosa indray izay mbola mitana ny toerany ihany na eo rehefa misy ny tambazotra tserasera toy ny Facebook izay mahasolo izay SMS zay mbola maro amin'ny malagasy no mampiasa azy ity ifandraisana. Raha nahitana profony zany dia nahitana fitombona hatramin'ny 50 isanjato ny SMS nalefan'ny malagasy teo anelanelan'ny taona 2024 raha nitatitra avy eo anivon'ny Artec hatrany. Ho an'ny taona 2024 manodidina ny 3.10 miliara izay isan'ny SMS nalefa izay raha 2.3 miliara izany ny taona 2024. Izany hoe nahitana fiakarany 50 isanjato izay SMS zay teo amin'ny anelan'ny taona 2024 raha niena kosa ny SMS makany ivelany teo anelanelan'ireo taona ireo any lalaina David. Hitanao hoe teny ianao teo niena ny SMS makany ivelany mazava ho azy lasa miditra zany ity zao ny resaka hoe mega na hoe data mobile ahoana mahakasika an'izay satria izay mety nasolo an'le hoe SMS makany ivelany. Ia io tokoa no isan'ny antony iray nampihana ny SMS makany ivelany satria misy ny tambazotra sosialy maro ahafahan'ny fianakaviana na ny mpiorina mifanerasera amin'ny any ivelany. Raha ho amin'izay data mobile izay na ny internet dia niroborobo koa tao anatin'izay 7.20 izay. Raha iverenantsika izay taona 7.20 izay dia nahatratra 3.90 sy 900 sy 400 sy 4 alina sy 1 tapitrisa no isan'ny olona
nampiasa izay internet izay raha ho an'ny teto Madagasikara izay nahitana fiakarany ihany koa io isa io ary mbola niakatra ihany koa izay ny taona 724 izay nahatratra 520 sy 900 sy 7 sy 7 alina sy 2 hetsy sy roa tapitrisa izany manerana ny nosy. Tsara mariana Analena Davida ny antony nampiakatra io tarehy marqueur ho an'izay data mobile izay teo ny famoranana ny fahazahoana reny smartphone no azahoantsika azy nidina ny vidiny zany ho takatry ny sarababem-bahoaka raha oharina tamin'ny 520 taona lasa dia izay no isan'ny antony iray. Teo ihany koa ny tolotra omen'ireo tambazotra na opérateur izay manomboka amin'ny 100 ariary dia efa afaka misitraka n'izay internet mobile izay. Raha izay nisan'ny olona ahoana kosa ny fandaninana hoe mégaoctet moa fahafantarany be sy ny maro azy. Mazava ho azy Analena Davida fa nitombo ihany koa ny mégaoctet lany teto Madagasikara tamin'izay taona 720 sy 2000 izay. Amin'ity sary ity dia ny teraoctet no hitondrantsika azy araka izany dia nahatratra 820 sy 700 sy 1 sy 2 alina teraoctet no nampiasaina lany tamin'izay internet izay raha ho an'ny taona 720 sy 2000 fiakarana izay hatramin'ny 520 isanjato raha oharina tamin'ny taona 920 sy 2000. Feny Analena Davida isika rehetra any an-tokantrano isan'ny nampiroborobo ny finday na ny SMS zany na ny appel na ny internet teto Madagasikara hatramin'ny nahatongava ny fibre optique. Ankoatra izay ihany koa nireo fisian'ireo karazana tolotra maro isan-karazany nomen'ireo opérateur izay manomboka takatry ny fahefa-mividiny rehetra manomboka amin'ny 100 ariary. Ankasitrahana ianao fionina saina nitondran'ireo fanazavana ireo tamin'ity alina ity izay niakatra teto amin'ny plateau-ny Cool TV. Ya dia ankasitrahana ianao Analena Davida ary mametraka ny velomandram-pitafa ho amin'ny isan-tokantrano. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nalana eo amin'ny tsena Europeana letchi avy eto Madagasikara. Antony faharatsian'ny kalitao raha ny fanazavana azo Michela Ronaldo. Raha tokany 20 novambra 20 sy 2000 teo no nisokatra ny taom-piotazana 20 sy 2000 sy 20 sy 2000 tany amin'ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo raha ho an'ny faritra Tsinanana manokana mandina ny 2 alina taona no niantefa tamin'ny fanondranana. Raha ny fanadihadiana natao amin'izao vanim-potoana ny fikatoana ny taom-piotazana izao saika ny esorina teo amin'ny tsena Europeana ny letchi avy eto Madagasikara no ny faharatsian'ny kalitao. Vokatra ny olana mitsaizontsika ny kalitao dia eo amin'ny ouverture fanokafana ny campagne. Ny kalitao everiko dia arakaraka ny famasahan'ny letchi no azahoana ny calibrage. Alobe ny anokafandry zareo le campagne. Sokafany aloha le izy satria ny midikte le ouverture ny campagne ny fahitako azy dia ny fatongavany le sambo hiaka letchi. Rehefa tonga io sambo dia tsy maintsy sokafany le izy satria vokatra nge betsaka fa limité no alendry zareo le paka letchi aty amintsika. Ankoatra ny olana ny kalitao, isan'ny manimba tsikelikely ny vokatra letchi avy eto Madagasikara ireo loza voajanahary isan-karazany. Nandalova ny cyclone Nava ny faritra Tsinanana ka nitondra faisana ny fambolena amin'ny ankapobeny mihitsy raha Tomasina no lazaina. Faharoa tsy dia ampy loatra ny rotsakorana tamin'ny faritra Tomasina iny sy ny faritra Tsinanana iray manontolo ka naharatsy ny vokatra letchi. Nagaga izy raha ohatra ka sahirana antsika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena satria tsy mahafeno ny fehipetra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay. Orinasa malagasy 330 kosa no miandraikitra ny fanondrahana letchi. Frantsa, Allemagne, Italia, Pays-Bas, Belgique no mpandray ny vokatra letchi avy eto Madagasikara. Raha tokana amidy 2,000 ariary hatramin'ny 3,000 ariary ny kilao ny letchi teto amin'ny tsena anatiny, mandina ny 20 euro izany tany Belgique ary 9 hatramin'ny 10 euro tany Frantsa. Raha tsy ahivana firenena fahatelo mpamokatra letchi ao aorian'ny Chine sy Inde i Madagasikara. Tontolon'ny fanatanjahantena taranja volleyball tsara ny vokatra amin'ny ankapobeny ho an'ireo ekipa malagasy mandray anjara ao anatin'ny Coupe des clubs de champions de la zone 7. Henri Florio. Tsara amin'ny ankapobeny ny vokatra ho an'ny ekipa malagasy mandray anjara ao anatin'ny fiadinan'ny tompon-daka ny faritra fahafito na ny CCC zone 7 eo amin'ny taranja volleyball tanterahana eto amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina tao anatin'ny andro fahatelo. Raha ny vokadalao tao anatin'izay andro fahatelo izay
lalao voalohany fianona teo amin'ny ekipany mchapere avy atsy mayotte izay nifanarana tamin'ny ekipany tro obish avy atsy maurice seta voalohany 7-5 seta faharoa 2-5 ary ny seta fahatelo 7-5 teo amin'ny lalao faharoa indray kosa fianona teo amin'ny orange club d'amitié izay nifandona tamin'ny ekipany 4 borne avy atsy maurice niondroka teo anatrehany 4 borne ny ekipany orange club d'amitié tamin'ny 7-17 2-15 ary 2-15 ihany koa lalao fahatelo indray kosa fianona teo amin'ny ekipany olympique montagne goyave sy ny premium skippers avy atsy amin'ny Nosy Seychelles nivoaka ampandraisany ekipany olympique tamin'ny 7-12 ary 5-12 teo amin'ny lalao fahaefatra indray kosa fianona teo amin'ny ekipany Anse Royal sy ny Stephoto avy atsy Tomasina lavindry zareo vahiny isika malagasy tamin'ny 7-12 2-15 5-12 ary 5-12 teo amin'ny lalao fahadimy indray kosa fianona teo amin'ny ekipany Cosfa Analamanga sy ny camp Itier avy atsy Maurice niondroka teo anatrehany zareo vahiny isika malagasy tamin'ny 7 voalohany 5-13 seta faharoa 20-15 seta fahatelo 20-15 ihany koa seta fahaefatra 5-12 ary ny seta fahadimy 7-15 mbola mitohy araka izany ny fifanitsanana ao anatin'ny fiadinany ny amboarany CCC zone 7 tanterana etsy amin'ny lapan'ny tanora sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Maresaka iresa-pirenena dia nolaniny ireo solombavamboaka maro anisa teo anivon'ny anteny mera-pirenena ao Frantsa ny loi anti-casseur ifehezana ny fitsiketsehana fidirana andalamby fanadidi. Pour 387 contre 92. Nolanindreo solombavamboaka maro anisa teo anivon'ny anteny mera-pirenena ao la Frantsa loi anti-casseur natao ifehezana ny fitokonana sy ny fihetsiketsehana toy ny hetsiky ny gilet jaune ny antoerana tamin'ireo solombavamboaka 3-5 7-7 ireo nandany tsy nisy pepetra ny loi anti-casseur raha toka misy 2-20 no nitsipaky izany tsy ho fandrarana ny fahafahana manao fihetsiketsehana ny lalàna hoy ministry ny ady-tany fa hisorohana ny fifandonana ny fioara-pefy sy ny fanombana fananam-bahoaka teraka izany teboka tokana anatin'ny loi anti-casseur ankilany mbola miteraka adevitra goavana ary mamofopofona fifehezana ny fahafahan'ny vahoaka mitaky ny zony ankalalahana hoy ny solombavambahoaka namafisiny reto farany fa tsy tokony hisy ambadika politika ny fahafahana mitsikera sy manohatra ny fitantanana tsy ara-dalàna teboka mampiaya anatin'ny volavolan-dalàna ihany koa ny tokony hanaovana fisafona ho an'ireo mpanao fihetsiketsehana azona sazy iritaona tranomaizina sy lamandy hatramin'ny 3 € ambonin'izay ny fitondrana saritava mandritra ny fihetsiketsehana raha ny fanazavana raha efa tapaka teo anivon'ny anteny mera ny loi anti-casseur mbola anatin'ny fokoanan-doha hitadiavana ny marimaritra iraisana ankilan'ny filoham-pirenena frantsay sy ireo olom-panjakana sasany any an-toerana ny 12 ny volana martsa ho avy izao no andalo eny anivon'ny anteny mera ny doha olona izany raha ny fanazavana. Sa version finale sera connue dans plusieurs mois. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity mandrosoasina dao tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vavao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.
narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.